dia faly miarabatsika any tokantrano indray amin'izao fiandohan'ny herinandro izao araka ny fanapafantarana antsika moa zany ny sabotsy lasa teo dia raha antsika eto amin'ny TV Plus Madagasikara ireo andinina fandarana maromaro andiany mihitsy izy ity izay mahakasika ny fanazavana hoentiny avy anivon'ny ministera ny fahasalamana mikasika ny fivanaretina COVID-19 mahakasika ny vaksiny ny fanamafisina ny fepetra maro dia maro moa ireo loha hevitra zay hoentina fa ho amin'n'ity androany ity taoriny ny fampafantarana amin'ny akapobeny izay fandarana sy andidinina fandarana hoentiny ministera ny fahasalamana ny sabotsy teo izay dia hifantoka amin'ny fanaovana vaksiny sy ihany koa ny mazava-dehibe ny fanaovana ny vaksiny rappel ny vaksiny na ny boosty isika ho amin'ny ity androany ity vahintsika amin'ny ity androany ity ihany ary ny doktera Kotravony Manitra izay taleny fampiroboroboana ny fahasalamana eo anivon'ny fahasalamana mamerina fiarabananao indray tompoko miarabanao ary miarabantsika mpijery sy mpiaino amin'izao fotoana izao ia araka ny nambarako teo a iresaka momba ny vaksiny isika docteur Manitra ho an'ity androany ity alohany idira amin'ilay vaksiny ohatra mampametra-panontaniana ihany amin'ity hoe vaksiny ity zany hoe tsy mandaitra ve zany le fepetra efa ndraisiny satria tamin'ny fotoana tsy mbola nivoan'ny vaksiny io misy daty nivoan' io tsy taditiko a fa nisy ny fanentanana foanany amin'ny fepetra sakana tokony ampiarina teto amintsika dia tamika teo a nisy indray ny fanentanana anao vaksiny zany hoe mivoavoa foana ve lisa inona mahatonga ndray hoe anao vaksiny ndray tsika tamin'ny folon'ny volana mety amin'ny taona lasa no nanomboantsika nanao ny vaksiny marina tokoa fa betsaka tokoa raha tena tidiriana zany raha fehizitsika zany dia ohatranyirenyilay zavatra maromaro natambatra entina irovana n'ilay valanaretina izy ity a aretina vaovao ary na isika rehetrarehetra zany na tsapa hoe inona indray arany zany zavatra mivoaka vaovao zany ndresantsika tamin'izany nisy an'le hoe asiana elanelana ray metatra na tonga resa be mihitsy hoe hitondra metatra ve zany sa hoana rehefa amin'ny elanelana resahana teo ny fanasana tanana matetika amin'ny rano savony mivoaka ny ataontsika hoe lay tsy ranoka misy alkôla gel hydro alkôlika sy ny désinfectant maromaro rehefa niala tamin'ireto hoe tsy maintsy manao an'la arovava orona indray tamin'izany fotoana zany ary natao hoe kasibosy fa hoe antsy kasibosy ny anarany fa masika satria sady miaro ny vava no miaro ny orona dia natao maromaro be dehibe mihitsy ny zavatra nataontsika tamin'ireny ary tafiditra tao anatin'ireny ary aloha hoe fepetra maro samihafa raha hiditra anatina efitrano tany am-pendohana raha tsarontsika dia ndresahana hoe rehefa ao anatina efitrano dia tokony tsy alefa ny ventilateur sy ny climatiseur tany am-pendohana tany fa tatia fara rehefa tena nandinika sy ny jery ny fizotra n'ilay fiparitahany tsimokaretina dia nanomboka ny tenenina indray ara indrindraindrindra nanomboka tamin'ny heritaona iny faraparan'ny taona dia ny hoe sokafana tsara indray ny trano asiana rivotra ny famezivezy zany zany tsy hoe tsy nety ve la paikaty satria zavatra vaovao a dia ireo no napetraka ao anatin'ny fepetra nyraisintsika dia misy ny hoe fepetra tokony ataon'ny tsirairay avy andraikitry ny olona tsirairay avy na iza na ianao dia samy mandray andraikitra ao anatin'izay fa misy koa ilay hoe fepetra hiarahana tamin'ireny ny hoe nakatona ny fiangonana nakatona ny fanaovana karaoke maro samihafa fepetra hiarahana ireny dia tany amin'izany rehetrarehetra zany tsika nandinika tsara ny hoe raha manao an'izany fepetra maro samihafa zany zany dia ahoana nanahoana fizotra ny aretina dia tsika nahita fa nisy niakatra nidina ny tahan'ny olona mitondra tsy mikaretina niakatra indray avy eo amintsika zao zany a tafiditra ndrany hoe vaksiny rehefa tamin'ny fahafolon'ny volana me moa izy io no niatomboka ny fanaovana vaksiny dia teo tsika mbola nahitany aminy hoe aive mbola misy olona vita vaksiny mbola marary ihany fa nasamihafa azy zany dia hoe samihafa mihitsy ny vita vaksiny raha narary ary izy tsy niditra hôpitaly eo ny nampiavaka azy renyrehetrarehetrareny zany raha natambatra dia ahafahana amin'ny teny hoe mifameno ireo la fepetra nyraisintsika hatramin'izao ary tsika tao Madagasikara ihany fa nyrehetra manerantany a samy nandray fepetra dia ao anatin'ny fepetra ny raisina dia tafiditra hatraminy hoe midi ny sisy tany amintsika amin'ny teny zao hoe hosokafana izy satria arakarak'ilay toetry ny hoe manahoana ny fiparitahan'ilay valanaretina amin'izao fotoana izao no ahafahana mandray fepetra vaovao ary ilay fepetra tsy hoe raisina tsirairay dia ajanona zay efa vita fa mifameno reny fepetra rehetrarehetra ireny ia
ny fanaovana vaksiny tsy antery. Izay ny fanazavanentsika teto ny sabotsy lasa teo izany hoe afaka misafidy izany ny olom-pirenena iray amin'ny anao vaksiny na tsy anao vaksiny. Ary ohatra ka misy olo anankiray misafidy ny anao vaksiny. So dia tsara vena kely dokotera ny amin'ireo karazana vaksiny misy eto Madagasikara ary aloha alohany hidirantsika ny amin'ilay resaka fomba fanatanterahana ny bosina sy zany. Ny vaksiny misy eto amintsika aloha zany karazany efatra. AstraZeneca mitovy amin'ilay Covishield io misy efa navita. Iny ilay natao voalohany indrindra tamin'ny fanokafana ny fanaovam-baksiny teto Madagasikara. Dia misy fatra roa no atao amin'izy io. Ny fatra voalohany dia mielanelana herinandro vitsivitsy dia manao ny fatra faharoa. Aza dino fa misoratra anatin'ilay karatra kely rehefa avy mavita vaksiny ianao dia misy karatra kely izay dia misoratra ao ilay daty izay tokony hiverenana. Tsy voatery hoe daty hoe amin'ny faraika ambin'ny folo ny volana janoary ohatra, tsy izay no ao fa ohatra hoe après efatra herinandro, après trois semaines izany no misoratra dia mila jerevana tsara iny karatra iny. Izay ny tsy resantsika eto hoe ahoana izany rovina izany tokony hiverina satria ny tsirairay manao an'iny. Misy ilay Sinopharm, io Sinopharm io koa izany vaksiny anankiray misy ataontsika hoe dozy indroa, izany hoe indroa manao vaksiny amin'izy io dia mitovy amin'ny teo ihany ny fepetrany. Ao koa izany ilay Johnson, iny ilay fatra iray ihany dia vita vaksiny ara-dalàna. Ny farany moa izany teo ilay Pfizer, iny ilay anaovantsika fatra am-baksiny indroa miantaona. Ny mahasamihafa ny hoe vaksiny ireo dia ny mpanamboatra azy ary jamino fa ny fandarana manaraka izay andalo ao aoriana fandarana ataontsika amin'ity anio ity dia iresaka amin'ny antsipriany amin'ireo vaksiny ireo mba tsy hahatonga ny olona savorovory hoe iza izany ny tena tsara amin'ireo na iza no ohatra zao fa horesahana mihitsy hoe izao ilay vaksiny dia tsy amin'ity androany ity tsika ny resaka azy fa ny resaka tsika amin'ity androany ity dia any amin'ilay hoe ahoana ny anamafisana ilay hery fiarovana ao anaty amin'ny fanaovana vaksiny. Ia nambarana teo hoe misy dozy anankiroa ilay izy AstraZeneca, Sinopharm sy ny karazany fa ankoatran'ireo dia mbola misy ihany nefa ilay tsitsikiny hoe dose de rappel na booster. Io izany mampametra mpanontaniana ilay any an-tokantrano hoe inona marin'ireo satria ireo izany lasa ohatra ny hoe ivelan'ilay niteneninao teo indray le AstraZeneca indroa manao vaksiny. Raha tenenina moa izany ilay izy mety misy miteny hoe fanohatra amin'izay nyresahana tany am-pindohany. Raha nytenenina hoe fatra roa ny vaksiny dia ny Johnson na fatra iray ihany dia azo lazaina fa vita vaksiny ara-dalàna. Dia amin'izao fotoana izao tsika raha nahatsiaro tamin'ny fahefatra ambin'ny folo ny volana janoary tsika no nisy ilay mivoaka tany anatin'ny serasera ara-tsosialy Facebook ny amin'ny fisiny ilay hoe dose boost satria tamin'ny fahafito ny volana janoary no nivory ireo ilay tompona andraikitra ara-pahasalamana reto ilay akademia nasionale de medisina eto Madagasikara nivory nanapa-kevitra ny hoe raha mijery ny fivoaran'ny aretina manera-tany manoloana ny fanaovam-baksiny dia nahita hoe tsara ihany koa isika eto Madagasikara manao ilay fanamafisana ny vaksiny dia io no natonga ilay hoe asiana ilay boost. Ho an'ny AstraZeneca, ho an'ny Sinopharm, ho an'ny Pfizer dia troisième dose zany no atao. Fatra anankiray fanampin'ilay fatra roa efa natao. Ho an'ny Johnson dia mila fanampiny ray ho fanampin'ilay fatra anankiray izay efa vita. Eo izany dia hoe tsy hoe mifanohatra fa mifameno. Veriko indray marina va mety hisy teny hoe dia ahoana izany zavatra izany. Izao mantsy ny antony. Ny fanamarinany tany amin'ireo ilay fanaovana tany amin'ny hôpitaly tany ampitan-dranomasina no nahitany zareo ny hoe ry zareo any manana fijerevana ny tany ataontsika hoe anticor ao anaty. Eto Madagasikara tsika raha hijeriny izany hoe anticor izany dia ilay test de diagnostika rapida no ampiasaintsika ary iny tsisy afa-tsy ilay tsipika menamena milaza fa pozitifa ihany no ahitana azy fa tsy voafaritra tsara hoe firy ara zany tany zany zato mahery sa arivo sa dimanjato sy arivo satria misy tany izy io rehefa jerena eny amin'ny laboratoara dia ry zareo tany amin'ny hôpitaly tany ampitan-dranomasina no nanaraka akaiky ny fivoaran'io anticor ao anatin'ny vatany olombelona io izay vita vaksiny dia nahita ry zareo fa misy fotoana rehefa mitombo ny
volana dia miena ilay ery fiarovana ao anaty ary izay natonga azy nametraka ary nahitsika eto Madagasikara raha nitenitsika hoe isy an'io fanamafisana ny hery ao anaty ny amin'ny antikory io amin'ny fanaovana vaksiny dia tsy natao mihitsy hoe ho an'ny olona rehetrarehetra fa nosokajiana mihitsy ary ny anamenina moa zany ny teny mihitsy hoe indrindra indrindra ho an'ny olona 50 taona no miakatra sy ireo olona zay manana aretina mitaiza dia teo indrindra no ny fampiresahana satria reny olonreny lay nataontsika hoe olona marefo mety tsaroana zavatra misy aloha mety tsarontsika no hoe misy miteny zay ny hoe vita vaksiny e fa maninona zay mbola ohatrany narary nanao testa dia mbola pozitiva ihany marina zany ny olona vita vaksiny tsy midika hoe tsy arary intsony ny coronavirus efa ndresantsika ihany fa tsara ny mamerimberina zany satria lay fiarovana ao anaty dia misy karazany maro ary ny virus miditra ao anaty a dia miovaova lay miovaova resako eto a lay ataontsika hoe quantité ny resako eto ary io no mahatonga an'le hoe misy olona testena izy a négatif anefa izy ohatra matsiaro ary zany zany nge mbola efa manomboka hafahafa e iny le hoe raha mbola tsy eo zany le hoe charge viral ny resahany manampahaizana azy ireo lay mpandinika moa zany ilazantsika azy lay charge viral hoe ny abetsaka lay virus tafiditra ao anatin'ny olona anankiray na lay virus efa mitomba ao anaty olona anankiray arakaraka ny abetsaka iny a no mampiova lay toebatan'ny olona iseho sorotraretina raha mbola vitsivitsy izy ao anaty vatana dia mety tsy mafana hoditra lay olona mety mbola tsy mivalana lay olona mbola tsy mandoa lay olona ohatra fa mbola mararirary andoa izy na kokoaka tsika angamba mety misy dokotera zay nge mbola tsy tany am'izany hoe sepotra fa mbola mikokoaka kely fotsiny reny zany efa azo eritreretina hoe ndana manao testa ijerena soa de efa mba pozitif zany hoe zany rehetrarehetra zany naran'zareo maso dia nahitany fa somary midina lay tanylay hery fiarovana ao anaty dia nanapa-kevitra izy hoe ndao asianan'lay dose boost ary io rehefa resantsika ny hoe ohatra ny ahoana ny fomba fiasan'ilay dose boost dia hita mihitsy mampiavaka azy a satria mampitombo aingana dia aingana lay hery fiarovana ao anaty ny fisian'ilay dose boost ohatra ny tiako tsindrina trany ihany amin'le hoe impiry marina moa zany lay dose boost aty satria raha ohatra ny ataontsika ny hoe any anatin'ny tambazotra serasera samanany heviny hoe mankatoa tsy mankatoa le vaksiny le tsy mankatoa zany tonga de miteny hoe io ary nanareo fa tsy hijanona ntsony io raha ntsy ny 50 ary nao ndray mankatoa ny hoe nanandray nataonay na iny 50 ary satria zay tsy te ho faty zay mahatonga an'le hoe inona mety fanazavana mety ny hoe mety impiry zany io a raha ny ataontsika ny hoe ny fahafantarana sy ny fahalalana na vaovaovao ray etompelantanantsika am'izao fotoana zao tsara tokoa ny mampafantatra an'izay satria isika aloha zay ho mahafantatra ho an'ny mananjanaka indrindraindrindra ka mitondra ny zanany manao vaksiny dia tsika mahita mihitsy hoe raha ny andia am-baksiny ho atao amin'nyzaza latsaky ny roa taona ange eto Madagasikara dia misy andia am-baksiny enina ary eo anatin'io andia am-baksiny enina io a dia misy karazam-baksiny averina isam-bolana ilay vaksiny atao mandritra ny ray volana sy tapany zaza dia averina iny rehefa amin'nyroa volana sy tapany averina iny rehefa amin'ny telo volana sy tapany ireo ilay mitondra ny zaza manao vaksiny mahafantatra an'izany tsara ny antony fanaovam-baksiny averiko indray dia anomezana memoara fitadidiana ho an'ny vatantsika sy ny lay sela mpiaro antsika ny amin'ny hoe tahaka an'ity zany otrika retina tediavina aminareo ka raha miditra ao anatin'ilay vatany ity otrika retinyity dia mila miadinareo a mamonjy an'ilay vatana zay ny tanjona dia atao zay ampafantarana ny vatana ilay zay le vaksiny misy fatra roa zany ny hitantsika teo misy fatra ray ny any johnson reny le hoe vita vaksiny ara-dalàna dia nataontsika teo misy fotoana mampidina azy dia izao no fanazavana azo entina nanao vaksiny fanefitry ny inona rougeole isika teto Madagasikara mahatsiaro ny olona fa ohatra misy famerenana marina tsy isataona fa matetika isaky ny telo efatra taona famerenana ny fanaovam-baksiny anamafisana ilay hery ao anaty ho an'ilay zaza latsaky ny 5 taona nataontsika dia mitovy amin'izany ity atreto aloha dia io indray mandeha io a no nameny ny akademia nationale malagasy sehatra amin'ireo hoe ara-pitsaboana ny anaovana lay hoe boosta na lay fanamafisana na lay rapel ny ilazantsika azy
Eu indray mandeha io loha atreto. Ny tantara dia mbola mitohy. Ny virus mbola eo ihany. Tsika efa vonona ny fiarovan-tena dia manara-bovao isika ny amin'ny hoe inona ara zany no iseho atsoatsy. Mazava angamin'izay ho antsika ny tokantrano mametra-panontaniana mahakasika an'izay. Inona moa zany izao ny tombony ary tena atsapaitanana raha ohatra ka manao ny positive tsika satria araka nylazaina teo hoe mbola mety misy mangorangorana ihany ndraindray, mety misy mikoagana ndray. Iny zany tena tombony mivaingana ary aloha azo raisina amin'ny hoe olana vita amin'ny posy. Ny tompony a hoentintsika any amin'ilay fanaovam-baksiny misy fatra fa misy fatra indroa zany aloha. Raha manao an'ilay AstraZeneca isika ohatra, raha vao manao an'ilay fatra voalohany a dia azadino fa miandry a efatra herinandro vao tonga amin'ilay ataontsika hoe fatra ara-dalàna ilaina amin'ilay vaksiny ilay antikora ao anaty efatra herinandro. Ary tamin'izany tsika no mifampiresaka hoe raha vita vaksiny ianao amin'ity anio ity dia tokony hanao arovava orina ara-dalàna ihany satria afaka herinandro vao tonga ara-dalàna ilay hery fiarovana. Miakatra tsikelikely, tsy hoe vao vita vaksiny tonga dia zay le izy, tsy zay fa miakatra tsikelikely satria fitadidiana ilay ataon'ny vatana. Sela maro samihafa ny ao anaty vatana no mila mahafantatra ilay virus, ary ireo sela fotsy karazany maro be ireo no mifandray andraikitra ao raha tsy fotsiny ny zavatra ny anarana indrindra ho an'ny mpianatra dia ny hoe ao anatin'io sela fotsy io misy karazany, misy sela fotsy tonga dia miady ary misy sela fotsy mpitondra hafatra mampafantatra hoe misy entony ray hony dia zany zavatra rehetra rehetra zany ao anaty vatana efatra herinandro vao tena tanteraka ara-dalàna hoe vita ilay fatra. Rehefa vita nefa ilay fatra voalohany tsy tonga hatrany amin'ilay fatra tediavintsika satria tsika nyteny fa raha manao an'ilay AstraZeneca dia mahatratra any 80% ilay taux d'efficacité 80%. Fa raha ilay fatra voalohany mbola ty amin'ny 5-70 na latsak'izay ara dia tsy maintsy atao ilay fatra faharoa ndraisahana hoe mila manao an'ilay fatra faharoa ianareo herinandro vitsivitsy aty aoriana. Rehefa manao an'ilay fatra faharoa dia roa herinandro indray no angatahan'ilay vatana ampiakarana n'ilay hery fiarovana. Raha AstraZeneca zany ndraisahana, raha ataontsika hoe 70% izy tao amin'ilay fatra voalohany natao, rehefa vita ny fatra faharoa dia tonga any amin'ilay 80% ny efikasite an'ilay vaksiny izy. Dia ny fanamarinana ataon'ny manapahaizana rehefa manao an'ilay fatra bostana ilazana azy, ary izay indrindra ny hoe mahabostana azy, izany hoe manana mafy ilay hery fiarovana amin'ny fotoana fohy dia herinandro ihany ny angatahan'ilay vatana atonga azy atratra hatrany amin'ny 50% ny fiarovana ao anaty. Izany hoe misy tombontsoa azo avy amin'ilay fanaovana vaksiny, indrindra indrindra rehefa vita ara-dalàna ilay vaksiny. Manina no toko hoe vita ara-dalàna? Raha nanao AstraZeneca zany zao le Covishield tany ambeno any ka tsy nanao an'ilay fatra faharoa dia ny azoazo teo amin'ny 70% ilay tany hery fiarovana ao anaty. Ary rehefa mandingana herinandro maromaro dia miena mian-dalana iny. Dia izay no mahatonga hoe tsara ho an'izay efa navita vaksiny mamerina manao an'ilay hoe ho vita vaksiny ara-dalàna, ary ho an'ireo olona izay iverina fa marefo indrindra indrindra dia tsara izy manao an'ilay vaksiny ataontsika hoe rappel. Le fanaovana vaksiny naterinaritraterina teo ihany izy hoe safidiny tsirairay ary malalaka io, mety hanampy ny olona ihany koa dokotera ametraka an'izay safidiny izay ny hahafantarana hoe inona ny mitranga moa izany raha tsy manao an'ilay boosty izy. Le boosty moa ndrasantsika eto zao ny zavatra mitranga tsy voatery hoe ahoana aloha, ary iny a ny tsirairay samy manana ny vatany. Etiko aloha izany dia tokony hamafisina tsy hoe raha misy karazan'olona raha misy olona anankiroa samihafa manao vaksiny mitovy dia tokony ho fantatrintsika koa fa samihafa ny olona tsirairay avy, na ny famokarana ilay hery fiarovana ao anaty ary misy malaindaina, misy mavitribitrika. Eto zany dia somary anao fonteny kely amin'ilay hoe misy karazan'olona vao manao vaksiny izy dia tena ohatra an'ireny le malemilemy mihitsy, ary misy ara dia hoe ohatra ny nanjary tratra n'ilay aretina tompoko reny olon'ireny ilay tena mavitrika mamorona ilay hery fiarovana. Miasa be ilay ao anatiny ao amin'ilay famoronana ny hery fiarovana, ilay vatany mihitsy no manjary a reraka ao ambadika izay. Dia ohatra misary n'ilay
ny soritra retina mihitsy no mahazo azy. Tsy midika akory zany hoe ho an'izay olona nanao vaksiny. Matetika izy olona nanao vaksiny rehefa anontaniana, nanahoana? Ohatrany tsy naninina mihitsy a? Tsy midika ory hoe tsisy hery fiarovana fa reny le hoe nisy hery fiarovana miforona ao anatiny fa zaka n'ilay vatany ilay famoronana hery fiarovana. Ohatrany hoe tsy narary, tsisy zavatra naninina azy. Le narary resahako eto mantsy le atao contre guillemets de ny hoe système inflammatoire ilay fanaovana vaksiny. Mampirehatra ny ao anaty raha zay ny teny anazy amin'ny teny malagasy. Raha mahita nareo raha hoe eo amin'ilay tsindrona tao aminy de lasa menamena. Mitangorona ny daholona ny raha rehetrarehetra eo amin'ilay faritra, mitondra n'ilay ra miaraka amin'ireo lay sela fotsy sy ny karazany. Hitady an'le hoe inona ary zany le asa ho ataonay. Zavatra ohatrohatran'izany ny ao anaty vatanao. Sarotra ny ilaza azy hoe ndao ho tantaraina momba amin'ny vatan'ny olombelona anankiray. Fa zany lay izy. Inona amin'izay raha mahasamihafa azy? Raha le olona manao boosta, mazava ho azy, miakatra lay hery fiarovana. Raha ho an'ilay tsy manao boosta de misy fotoana io zany midina midina midina. De aza adino fa ny olona mety ho tratra an'ilay aretina coronavirus na de vita vaksiny aza. Saingy tsy tarika azy a ho any amin'ilay ataontsika hoe forme grave. Rehefa nyresantsika iny tamin'ny fandaratsika farany, zany forme grave zany tsy maintsy tirina hôpitaly, tsy maintsy anaovana oxygène, tsy maintsy hitetavana zavatra maro samihafa, ny fanafody ary tsy voatery ilay fanafodin'ny coronavirus ihany fa misy amin'ireo olona ireo nge manjary very tadidy tratra n'ilay aretina coronavirus. Misy fahavoazana zany any amin'ny saina sy ny fitadidiana de tsy maintsy mitady fitsaboana manokana indray reny olonireny. Misy amin'ireny olonireny nge manjary mitady hitarika any amin'ny antsoina hoe insuffisance rénale. Zany rehetrarehetra zany zany vokatra ratsy n'ilay aretina de zay natonga ny fanaovana vaksiny sy ny fanamafisana ilay herin'ny vaksiny. Ho an'ilay tsy manao an'ilay fanamafisana, mila mitandrina kosa zany na vita vaksiny manana hery fiarovana saingy eo ilay apetrakitsika foana hoe ilay fidinany na ny fitazomana n'ilay hery fiarovana ao anaty samy manana ny olona tsirairay avy, tsy hitovy avokoa. Rehefa raisintsika amin'ny akapobeany de hoe rehefa tonga any amin'ny herintaona, enim-bolana, herintaona na mihoatra an'izay de tsara mamerina ihany. Ary zay no mahatonga antsika hiteny fa fanaovana vaksiny coronavirus eto Madagasikara nge efa manana n'ilay planina nasionaly isika hatramin'ny 2023. Ny tiany ho tenenina zany de hoe efa misy paikady vonina hijerevana hoe manahoana ny fivoarana, manahoana ny fanao vaksiny a, firy ny tahan'ny olona manao vaksiny atreto aloha de mbola azo lazaina fa vitsy ny manao vaksiny eto Madagasikara. Ilay resahako vitsy ny akapobean'ny olona fa ry ilay olona marefo de efa miazakazaka manao vaksiny amin'izao fotoana izao. Eo amin'le hoe fahalalana safidy afana manao vaksiny mbola ohatra ny tiako tsindrina ihany satria inona tokoa moa zany mitrango anatina fiarahamonina anankiray na toerana iray a raha ohatra ka misy manao eto a de misy tsy manao eto satria izy malalaka moa zany hoe mahafaka manaraka safidy tsy manao. Izay no ilantsika an'ireo ilay fepetra maro samihafa iarahana le ndresantsika tena mpiandohana. Raha misy olona misafidy tsy anao vaksiny zany de mila manaja ilay fepetra sakana ara-dalàna mba tsisiny fifamindrana aretina. Ny anaovana ilay vaksiny boosta ny de mba anapahana ilay hoe roy mpifamindrana aretina ilay chaîne de transmission. Iny mila tapahana ary raha misy zany tsy manao vaksiny mety manana hery fiarovana hafa nge izy. Ny hery fiarovana efa nresantsika fa misy karazany maro, la hery fiarovana voajanahary a de le hery fiarovana azo avy amin'ny fanaovana vaksiny miady amin'ny aretina avokoa ireo. Fa le ray azontsika amin'ny vaksiny tena mahafantatra tsara mihitsy no hoe ity le virus tia no miady aminy, hafa mihitsy kosa aloha zay. Io karazany mihoatra mpitandro filaminana ihany. Za zany ohatra misy fotoana manao sarisary teny ihany manao hoe ny mpitandro filaminana ne be dia be fa misy an'le manao kagolona ireny rehefa tena may ny ataky miaraka amin'ny hemorrhage sy ny hemonaty hitantsika amin'ilay katikatra ireny eo aoriana eo ry zalahy na ny endriny ara tsy fantatra fa ao anaty kagolona ireny lefa niofana manokana ireny no antsoina rehefa tena mamay ny tanàna de ohatrohatra zany ihany ny vaksiny sy ny hery fiarovana ao anatitsika. Misy isan'andro tsika manana an'ireo ilay sela fotsy ireny zany le mpitandro filaminana isan'andro mandeha hitantsika na izy manao fanamiana fotsifotsy na manao an'le vert armé ozy tsika fa rehefa tena hiady amin'ilay aretina sy le virus de avoaka amin'izay kosa ireo le efa niofana
De zay ny antony anaovana vaksiny toko. Ia, raha ohatra ny misy ny vaksiny ary eto Madagasikara, tsara ihany angamba atitra terina sy ho averina indray ny hoe aiza avy moa izany ny toerana afaka anaovana vaksiny raha eto Madagasikara na ny eto Antananarivo dokotera. Raha ny eto Madagasikara dia ireo karazam-baksiny efatra ireo dia misy avokoa. Fa ilay Pfizer no averintsika indray mandeha satria misy tokoa manontany foana manao hoe izahay aty ambanivohitra ny dokotera maheno izay fa ilay Pfizer ohatra ny tsara. Fahinoana zany dia aiza izay no ahitany zany. Distrika 50 eto Madagasikara no nametrahana n'ilay vaksiny Pfizer. Naverintsika ary mbola averintsika ihany ilay hoe ilay fitehirizana ny vaksiny io no mametraka n'ilay hoe atreto ihany ny afahana mitondra n'io vaksiny io. Ireo distrika 50 ireo distrika feno olona mifamezivezy matetika hitondrana n'le hoe ao zany ahitantsika ny karazan'olona maro samihafa miparitaka eto Madagasikara na amina faritra maromaro dia ireo no nametrahana azy 50 n'izy andreo. Ankoatran'izay dia misy vaksiny avokoa ny tobim-pahasalamana rehetra na CSB1 na CSB2 ny hôpitaly dia misy an'ilay ataontsika hoe vaksinodrome moa filaza azy amin'izao fotoana izao na hoe toerana malalaka anankiray anaovana asa fanaovam-baksiny. Betsaka ireo ary raha tsy teny fotsiny tsika fa tamin'ny herinandro iny ny commune urbaine Antananarivo dia nametraka ny fisian'ireo ilay vaksinodrome maromaro atreny amin'ireny grande surface station fangalana solika ny reny ilay tobo fiantsoana ny taxi brosy ny ezana zany ny anatona bebe kokoa ny olona satria ny fanamariana azo dia ny hoe ilay fotoana anay mihitsy no manahirana andehanana anao vaksiny dia ny ezana ny antona ny olona. Ary misy faritra reto Madagasikara vitsivitsy manao ilay antsoina hoe stratégie avancée manatona fokontany mihitsy manao programma mialoha miara-miasa amin'ireto agent communautaire ireo ilay mpanentana ara-pahasalamana no ilazana azy reny no mandeha mialoha dia mirasa hoe amin'ny atalata isika dia isy mpanao vaksiny ny coronavirus ho avy eto amintsika dia miomana izay vonina ary reny olonireny manampy manome fanazavana ihany koa eny amin'ireny ilay mpiaramonina maro samihafa. Rehefa tonga ilay talata dia tonga mipiasa ny fahasalamana izay manao vaksiny amin'ny toerana anankiray na toerana efa voahomana zany na eny an-tsena fa zavatra tadidiana fotsiny dia hoe ny fitehirizana ilay vaksiny tokony ho ara-dalàna. Ia, afantaniko fara satria manatona tamin'ny faraparafandarasantsika dokotera ny amin'ny hoe oviana zany tokony anaovana an'io bosta io ary raha ohatra ka tapa-kevitra ny tenako hoe andehanao an'le bosta dia miaraka amin'izay avy hatrany ihany koa rehefa anjerena ilay karatra dia ohatra ny roa ihany ilay zavatra fenony eo. Donc izany hoe mahazo karatra vaovao indray ve zany za amin'la fanamariana fahatelo zany? Lay karatra vaovao lay karatra teo ihany no asiana fanamariana soratra tsy miova ilay hoe code epi tsy miova ilay hoe efa vita vaksiny ara-dalàna fa mariana ao anatin'iny karatra iny fotsiny hoe na vita ilay fanamafisana vaksiny tamin'ny daty takizao mariana iny. Ho an'izay mbola anao vaksiny vaovao dia mahazo karatra vaovao izy raha sambana izy vao hisitraka vaksiny. Roviana tokony ianao an'ilay vaksiny raha le bosta ny resantsika rehefa navita n'ilay andiam-baksiny ara-dalàna AstraZeneca ny Sinopharm Pfizer rehefa vita ilay faritra roa ara-dalàna ny Johnson rehefa vita ilay faritra iray ara-dalàna dia nyresahana hoe araka ny voalazany anamaina ihany tsinona ny raisintsika 3 volana ao teoriana no manao vaksiny 3 volana ao aoriana n'ilay faritra farany no anaovana vaksiny. Eo koa izany rehefa miresaka an'izay tsika tsy dia tonga dia hoe raha tamin'ny voalohany volana desambra moa zany zao vita ilay izy dia manisa zany 3 volana tsy dia izay loatra fa manodidina eo amin'ilay 3 volana na mihoatra andro na latsaka andro dia mety amin'ilay fotoana andalovan'ny mpanao vaksiny eny aminareo satria matetika tsy izy ilay anantona fa tonga ilay mpanao vaksiny ho eny aminy dia efa fantany kosa hoe ohatra hoe ny andro zao androany latsinainy ohatra dia ozy izy hoe amin'nylarobia ange voafeno ilay 3 volana e anao aho zany sa tsy anao afaka misitraka izy fa tsy fehezin'ilay tena hoe ty zany rehefa diso amin'ny anankiray zany dia ho diso amin'izy rehetra ve aa fa io zany tokony apetraka tsara hoe fanamariana ilay izy 3 volana fa zao araha ny zavatra nomariana tao anatin'izay misy amin'ilay karazan'olona manao vaksiny anao an'ilay fanamafisana lay bosta resantsika io olona avy narary
vita vaksiny ara-dalàna izy a fa mbola narary a ny tiako tongana ny mbola nikoaka mbola voansery a tsy ny hôpitaly akory izay kosa aloha tokony mariana tsara fa rehefa nieritreritra izy hoe ohatra mbola le aretina zany dia nanao test de positif tsy midika akory hoe vita vaksiny ara-dalàna dia ho negatifa mandrakizay fa mety ho positif cinq tsy manao forme grave iny olona iny zany a dia afaka mieritreritra hoe andeha hanao an'le boosta rehefa tonga ilay fepotoana ny telo volana izay ny tena tediavina reny karazana olona reny no tena tediavina anao an'ilay boosta ny antony tsotra fotsinyrehefa tsisy an'la fisehoanaretina rehefa tsisy siny klinika rehefa miala daholo zany le hoe koaka sery mafana oditra mivalana sy ny rehetrarehetra dia efa afaka manao an'la boosta ny olona anankiray izay no fanamariana azo entina amin'ny fanaovana ilay vaksiny mampiakatra hery fiarovana iny tsy obligatoira ho an'izay olona navita vaksiny ara-dalàna mahatsiaro tena milamina tsy ny seratseranny aretina tsisy atahorana momba azy mbola hojerevantsika manaraka amin'izay satria io zany a tsika tsy maintsy mametraka an'izay foana mbola ho avy ny tompona andraikitra eo amin'nysehatra ny mpanao ny vaksiny sy mipikirakira azo mihitsy ny hoe tahaka an'izao ny programa eto madagasikara ny amin'izany fanaovam-baksiny zay fa amintsika amin'teny izao zao aloha zany ny vaksiny misy atreo amin'ilay fanaovana boosta zany tsika amin'izao fotoana izao ho an'izay mbola tsy ny sitraka zay ny anao farako foana matetika sika manontany a dia any amin'izay tsy nahitany tsiro ny vaksiny no manontany ny hoe nanahoany zany vaksiny zany ilay olona vita vaksiny anontaniana nanahoany ianao nanao vaksiny nanahoany ianao nanao an'izany boosta izany dokoteramanitra na vita toko mbola izy mitsangana tsara zao ny tiako anontaniana aza any amin'n tsy nahitany tsiro ny vaksiny no manontany momba amin'ny vaksiny fa any amin'izay nanao vaksiny manontany nanahoana ary io dia misy karaza mihitsy ny olona dia rehefa avy manontany ihany dia manontany indray ny tompona andraikitra fa vonony izay mamaly hoe raha nanontany kosa ane zay e nisy nanao vaksiny ony neka ohatra izao hoe dia miverina manontany hoe fa inona ny antony dia homentsika ny antony arak'izay fanazavana azo atao ia isorana betabe anao docter manitra nitondra izay fanazavana izay tamin'ity androany ity a ny fanasady ny fandaharantsika izay ny fantoka tamin'ny lohahevitra tamin'ny dose de rappel na ny dose booste amin'n'ilay vaksiny a iadiana amin'ny valandretana covid-19 tsika amin'n'ity androany ity ny herinandro ny andro manaraka moa zany a zany hoe afaka roa andro dia efa isady ray ny lohahevitra vaovao a hoentina amintsika mbola ao anatin'izay a fandaharana andinina fandaharana hoentiny ministera fahasalamana eto amin'ny TV Plus Madagasikara izay hiatrandry hisaorana be diabe anao docter Matrarikotarovony niaraka taminay tamin'n'ity androany alina ity dia mankasitraka antsika rehetrarehetra ho an'izay vonina anao vaksiny a manapahahevitra ho an'izay hoe oka izay aloha amin'izany vaksiny zany dia hoy zay aho hoe misy fepetra maro samihafa tsy azahoana aretina dia andao efa mpitsinotsika mianakavy ny manao vaksiny manatanteraka ny fanaovam-baksiny ny tsy vonina anao vaksiny manatanteraka ilay fiarovana sakana tsy paritahany tsy mikaretina dia milamina isika mianakavy ia isaorana be dabe anao docter manitra nitondra izay fanazavana izay isaorana ihany koa tsika tany an-tokantrano nanaraka ny fandaharana tamin'n'ity alina ity mamefitanao antsika ho an'ny manaraka andray velomaro tompoko